Any avaratr'i Madagasikara dia misy mponina manana ny maha izy azy, manana ambopo, tsy mora milavo lefona antsoina hoe Tsimihety. Araka ny lovantsofina dia misy tantara anankiroa tsy mitovy no mety niandohan'ny anarana hoe Tsimihety. Tamin'ny andro taloha, rehefa misy mpanjaka mody mandry, ny vahoaka iray manontolo maneran'ny nosy dia manapaka ny volony avokoa mba ho mariky sy fanomezam-boninahitra ho an'ny mpanjaka izay niamboho. Fa nisy olona vitsivitsy maromaro dia nandà ankitsirano tsy hanao izany, nandà ankitsirano tsy hanapaka ny volony. Io fihetsika tsotra nefa mahery vaika io no lasa ho maha izy azy. Volo lava toy ny sainam-panafahana. Nandà tsy hanaraka ny mpanjaka Sakalava tany andrefana sy ny Betsimisaraka atsinanana ary ny fanjakana Merina izay nahery dia nahery tamin'izany andro izany. Vahoaka tsy misy mpanjaka nefa manana fahendrena, tsy misy seza fiandrianana sy tsy miandohalika eo anatrehan'iza n'iza, tsy misy satroboninahitra. Tao anatin'ny filan-kevitra no nanaovana ny fanapahan-kevitra rehetra teo anivon'ireo loholona. Tao anatin'ny toe-tsaina mira lenta sy mifanaja izy ireo. Ka izay hono no niandohan'ny anarana hoe Tsimihety. Hety izay midika hoe fanapaham-bolo, ka ny Tsimihety dia midika tsy manapa-bolo. Fa misy tantara hafa koa afaka manazava ny niandohan'ny anarana hoe Tsimihety, izay tsy dia maro mpahafantatra ka ho tantaraiko aminao androany. Ny Tsimihety dia vahoaka manana ny maha izy azy, tsy tia miafiafy mifififify amin'ny toerana tery, amin'ny toerana mahety. Raha araka ny lovantsofina dia avy any atsinanana, manodidina ny Mananara avaratra no nipoiran'izy ireo. Ny Tsimihety dia tsy matahotra ny mifindra monina, vahoaka mpivahiny, ka noho ny miha tery ny toerana tany atsinanana, ka nitarika ny fifindramonin'izy ireo miakandrefana mihazo an'i Mahajanga. Ka io hono no nipoiran'ny anarana hoe Tsimihety. Mihety izay midika hoe mijanona amin'ny toerana tery. Raha amin'ny fiteny betsimisaraka dia tery midika mihety na mahety. Azo anaporofoana izany ny fitovitovian'ny fiteny betsimisaraka avaratra avy ao Mananara avaratra ka hatra Fenerivo atsinanana sy ny fiteny tsimihety izay mifanakaiky dia mifanakaiky tokoa. Mbola ny fiteny tsimihety no mifanakaiky lavitra ny fiteny betsimisaraka avaratra raha mitaha amin'ny betsimisaraka atsimo. Ka izany hono no mety niandohan'ny anarana hoe tsimihety izay midika tsy mipetraka amin'ny toerana mahety na toerana tery. Ka araka ny hevitrao aiza no marimarina kokoa? Ny tsimihety midika tsy manapaka volo sa ny tsimihety midika tsy mipetraka amin'ny toerana tery na tsy mipetraka amin'ny toerana mahety? Apetraho ao amin'ny commentaire ny hevitrao ary aza adino ny manao j'aime ny vidéo-ntsika sy manaparitaka izany manerana ny haino aman-jery. Aza adino koa mijery ireo horonantsary efa vitantsika teo aloha ao amin'ny pejy sy manao j'aime ary mi-s'abonner raha ohatra ka mbola tsy vita izany. Misaotra nihaino hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray.